Aiza ny mpianakavy ô? Isakafo re! Sakafo banahy! Anio, iarahantsika amin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaratsatovo. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tombo, mbola ho ampitomboana ho amintsika mandrakariva ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Vavaka isika ry havana. Tompo, sambatra loatra izahay satria mbola omenao fotoana afaka mandre ny afatra avy amin'ny teninao. Manana tombony izay Tompo, manana ny teninao izay sakafo sy vatsy ho an'ny fananay. Ary indrindrindrindra omenao ny fitaovana tahaka izao izay azahoanay mandre izany amin'ny fotoana rehetra. Ankehitriny mamangy anay isa tokantrano ianao, isam-batan'olona, na dia mifanalavitra tsy mifankahita ary tsy mifankalala ary zahay. Ianao Andriamanitra mahalala anay. Misaotra indrindra Tompo. Tonga ankehitriny fotoana izay andrenisanay ny afatra avy amin'izany teninao izany. Ny mpanomponao Tompo, izay fitaovana eo am-pelatananao hanambarany afatrao, ianao mihitsy no hanendry ny lelako, ka engane ny teninao izay hotoriana sy ho ambara eto androany, mba ho tenao tafita any am-ponindreo vahoakanao izay hitoriana sy hanambarana izany. Ary dia tsy verina foana any aminao tokoa ny teny raha tsy efa navita sy mahatanteraka izay andranao azy eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Koa mitenena Tompo, fa voninkaino anao izay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andeha ry havana hiaraka hanokatra ny Baiboly isika ka ny ao amin'ny Apokalipsy toko 2:12, ny andininy 7 hatramin'ny andininy 2:12 no ovakitsika andraisana ny afatra sy ny fampahirezana ho asoanao amin'izao alina izao. Apokalipsy toko 2:12 7 hatramin'ny andininy 2:12. Rehefa hita dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy ady tany an-danitra, Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona, ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa dia niady. Nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona dia ilay menarana ela izay atao hoe devoly sy Satana izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Dia narefa feo mahery tany an-danitra nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamantsika ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazera ilay mpiapanga ny rahalahintsika dia ilay niapanga azy eo anatrehan'Andriamantsika andro manalina. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ranony zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty azy. Ary noho izany mifaliry lanitra sy anareo izay monina ao aminy. Loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fa nahidina ho anareo ny devoly sady manana ny fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny androny. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Tatsika tao anatin'ny ten'Andriamanitra izay nivakina tamintsika teo, fa ny kristianina nanomeno an'Andriamanitra dia miatrika ady, kanefa mahazo antoka ny fandraisana izay omen'Andriamanitra azy noho ny heran'i Jesosy Kristy izay miasa ao anatiny. Raha namaky ity ten'Andriamanitra ity sika ry havana, dia ahita fa misy ady lehibe sady goavana tokoa izay atrehantsika kristianina na atrehiny mino, ady izay tsy voandroany akory fa efa nisy hatrizay, kanefa mbola mitohy mandraka ankehitriny. Dia tsy inona izany fa ilay ady amin'ny devoly sy ny miaramilany
izay hady fanatrehan'ny Mikaela sy ny anjeliny ary ady izay efa natrehandreo kristianina maro tany alohantsika ary mbola atrehantsika ihany koa mandraka ankehitriny. Ambaran'ny ten'Andriamanitra mazava tsara eto mantsiryavana fa nazera ilay devoly, ilay Satana sy ny miaramilany, ary vokatra izany tezitra mafy izy. Ka ambarany eo amin'ny 12 tapan'ny 12 loza ho an'ny tany sy ny ranomasina, fa nidina ho anareo ny devoly sady manana ny fahatezerana lehibe. Tezitra mafy ny devoly ka manao izay ho afany hanapotika, hanakorotana ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra. Mila miambina isika ry havana. Araka izay hitantsika any amin'ny Petera 1:5 ny 9:9 manao hoe maonona tena miambena fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny leona mierona mitady izay harapany toero izy ka miorena tsara amin'ny finoana anareo satria fantatrareo fa izany fahoriana izany dia manjo ny rahalahinareo rehetra eran'izao tontolo izao. Ambaran'ny ten'Andriamanitra mazava tsara zany fa tsy vitany hoe tezitra ny Satana fa tena masika mihitsy amin'izao vanandro iainantsika izao. Ary na Jesosy Kristy aza moa dia nilaza azy hoe tahaka ny varatra, arak'izay ambarany amin'ny filazantsara ny Matthieu 10 ny 17. Ony ambaran' Jesosy Kristy manao hoe filazantsara Matthieu 10 17. Fa hoy Jesosy taminy, izao nahita ny Satana latsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra. Manao izany varatra izany, tena mampatahotra izany, mivatravatra izany, fa tahaka izany zany anambaran'ny ten'Andriamanitra ny Satana amin'izao vanandro iainantsika izao hoe latsaka avy tany an-danitra tahaka ny varatra, tena mivatravatra, tena tezitra tanteraka Satana amin'izao vanandro iainantsika izao. Ka araka ilay nambara tamintsika teo hoe mila miambintsika ary mila manohitra tahaka izay nataon'ny Mikaela sy ny anjeliny, niady tamin'ilay devoly, niady tamin'ilay dragona sy ny anjeliny. Tahaka izany ihany koa no tokony ataontsika zanak'Andriamanitra rehetra, manohitra izany asan'ny devoly Satana izany izay tia motika, tia hanapotraka ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra sy ny asan'Andriamanitra. Raha mijery tokoa ny tsika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao ry havany, eo anatrehan'izay hoe hoe fahatezeran'ny Satana izay, dia tena maro ny olona hatrany am-piangonana, ny fikambanana kristianina isan-karazany tena korotany Satana satria tsy faly Satana manoloana ireny asan'Andriamanitra izay atao ireny. Ary tena raha eto amin'ity onjam-pindro dia vao tsy manokana anjerena dia tena hita mihitsy hoe tena romotra Satana manoloana ny amin'ny asan'Andriamanitra sy ny fitoriana filazantsara izay tanterahina eto amin'ity onjam-peo ity, dia manao izay fomba rehetra haminganana anapotena izany fitoriana ny filazantsara izany. Ny mpanompon'Andriamanitra tena mijoro dia tetehany Satana ho finganana, tetehany Satana ho potehina. Fa eo anatrehan'izany anefa ny zanak'Andriamanitra, ny mpanompon'Andriamanitra dia tokony hanohitra an'ilay Satana, tsy manaiky fa miady amin'ilay devoly fahavalo. Araka izay hitantsika any amin'ny Efesianina 4:1, haitsika loatra ilay ten'Andriamanitra any. Ny 12, isika tsy mitolona amin'ny famandra fa ny fanapahany eny amin'ny rivotra sy ny fanjakana ny amin'izao fahamazinana izao dia mifanaratsy eny amin'ny rivotra. Ary noho izany dia raiso avokoa ny fitian'Andriamanitra mba ahazahoanareo hanohitra amin'ny andro mahory. Rehefa vitanareo avokoa izany dia hafahitra ianareo. Tsy tokony hanao akinanga isika fa tokony tena hiady hanohitra ilay devoly fahavalo. Araka izay nambara tamintsika teo mantsy, tsy vao izao akory no nisian'izay ady amin'ny devoly izay, fa efa nanomboka tany an-danitra izany. Araka izay hitantsika eo amin'ny 7 ato amin'ity Apokalipsy
toko fa 2:17 manao hoe ary nisy ady tany an-danitra Mikaela sy ny anjeliny dia niady tamin'ilay dragona ary ilay dragona koa dia niady. Tena nisy fifanandrinana lehibe tamin'ny Mikaela sy ny anjely izay niaraka taminy sy ilay dragona sy ny anjeliny ihany koa. Hitantsika eo amin'ny an'ity andininy ity fa Mikaela dia niady tamin'ilay dragona fa ilay dragona ihany koa sy ny anjeliny dia niady. Toa anehoana izany hoe tsy moramora ilay fifanandrinana teto, ilay ady izay miseho teto. Tsy nanaiky moramora Satana fa tena nanohatra. Kanefa zavatra hitantsika eto izao hoe ninninona izay hevitra sy tetika ary fomba rehetra nentin'ny Satana nanoherana ny Mikaela sy ny anjeliny, tsy nahovoka izy teo anatrehan'izany herin'ny anjelin'Andriamanitra izany, fa resy ilay devoly fahavalo. Ary ambaran'ny ten'Andriamanitra fa tsy naharesy an'ny Mikaela sy ny anjeliny izy, ary tsy misy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Tsy misy fitoerana ho an'ny devoly intsony tany an-danitra. Noho izany tsy tokony hisy fitoerana ho an'ny devoly intsony ihany koa eo amin'ny fiainantsika, araka ny teniny amin'ny Efesana 4:7 hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Tsisy fitoerana ho an'ny devoly eo amin'ny natrehan'Andriamanitra, ary tsisy fitoerana ho an'ny devoly ihany koa eo anatrehan'ny zanak'Andriamanitra rehetra, satria efa resy Satana, ilay mpiapanga. Zany mantsy ny asan'ny devoly, araka izay ambaran'ny ten'Andriamanitra eto hoe mamitaka izao tontolo izao. Ary zany mahatonga ny ten'Andriamanitra miteny hoe ianareo izay efa mijoro tsara, aoka hitandrina fandraholavo, satria ny devoly dia mpamitaka no asany. Ary tsy vitany hoe mamitaka, fa ambarany ihany koa fa miapanga azy eo anatrehan'Andriamanitra andro aman'alina hozy izy ny 10:10. Zany hoe ny devoly zany dia miasa andro aman'alina tsy matoritory, noho izany tsy tokony hatoritory ihany koa isika zanak'Andriamanitra, fa tokony tena hiambina ary tokony tena hifo, araka izay hitantsika ao amin'ny Romana 7:12 ary tokony hanao izany indrindra isika, satria fantatsika ny andro fa ankehitriny izao dia ora tokony foazanareo amin'ny fahatoriana, fa ankehitriny ny famonjenantsika dia akaiky noho ny tamin'ny andro vao ninoantsika. Ankehitriny dia andro tokony foazanareo amin'ny fahatoriana, ho ny ten'Andriamanitra. Tsy tokony hatoritory intsontsika, fa tokony tena hiambina ary tokony tena hiady amin'ilay devoly fahavalo, satria efa nomeny tompantsika ny fahefana. Araka hitantsika any amin'ny Luka 10:7-7, efa nomeko fahefana ianareo sy ny ten'Andriamanitra, hanitsaka ny menarana sy ny mainga, ary andresy ny rehetra nanany fahavalo, ka tsy hisy hampaninanareo akory. Omeny tompantsika ny fahefana ahafahantsika mandresy ny herin'ilay fahavalo teny devoly zany, satria avy amin'i Jesosy Kristy zany fahefana zany, satria an'i Jesosy Kristy zany fahefana zany dia nomeny atsika, araka izay hitantsika any amin'ny Matthieu 20:20 hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandeha iana ianareo Jesosy Kristy. Efa teo am-pelantanan'i Jesosy Kristy ny fahefana, ary meny atsika zanak'Andriamanitra ihany koa zany fahefana zany, fahefana izay hanitsaka ny menarana sy maingo, handresy ny herin'ilay ratsy rehetra. Ka inona mety ho izay mety ho fahefana sy hery hananan'ilay ratsy, dia tadidio fa efa nomeny tompo fahefana handresy sika, fa tsy ho resy. Eto zany dia hitantsika hoe ny devoly dia fahavalo efa resy, ary tsy manan-kery intsony, tsy manam-pahefana intsony, satria efa nazera ho ilay teny, nazera ilay dragona sy ny anjeliny. Resy teo anatrehan'ny Mikaela sy ny anjeliny
raha miaraka amin'Andriamanitra isika ry havana dia dadadio fa afaka ho mpandresy tahaka ny Mikaela sy ny anjelin'Andriamanitra rehetra ihany koa. Ka ianjery eo anatrehantsika, irotany eo anatrehantsika ny herin'ny Satana sy ny fahefany, tsy manam-pahefana ary tsy tokony hatahotra intsony sika, tsy hanaiko resy Satana intsony. Satria tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika araka ny tenany amin'ny Timoty voalohany toko 2:9. Timoty 2:9 hoe tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika fa fanamahery sy fitiavana ary fahonona tena. Tsy fanahy resy nomen'Andriamanitra na fa fanampandresy. Ary amin'izany rehetra izany aza hoy ny teny dia manoatra no mpandresy sika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Zavatra mampalahelo misy ny olona sasany mbola milaza hoe mahery ny asan'ny maizina, mahery ny asan'ny devoly. Za milaza aminao ry havana fa tsy mahery ny asan'ny devoly, tsy mahery noho ny anaran'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy ny mahery. Misy indray milaza hoe tena enjana ny asan'ny devoly amin'izao fotoana izao. Tsy enjana noho ny Jesosy Kristy. Ninona izay heverino herin'ny sy fahefany efa resany ilay devoly. Efa nianjera teo anatrehan'i Jesosy Kristy ny devoly. Ary ambaran'ny ten'Andriamanitra amin'ny 2:12 tapany farany ara hoe fantany nahidiny devoly raha mahafantatra efa kely sisa ny androny, efa kely sisa ny aina sy ny hery eo am-pelantanany. Ny anjarantsika dia ny mandrodana manjera izany asan'ny devoly, izany tahaka izay nataon'ny Mikaela sy ny anjeliny. Araka izay nambara tamintsika teo hoe tsy nisy fitoerana ho an'ny Satana intsony any an-danitra. Noho izany aza omena toerana eo amin'ny fiainanao intsony ilay devoly fahavalo faharodany amin'ny anaran'i Jesosy, satria tsisy fahefana intsony izy. Efa nianjera teo anatrehan'ny Jesosy Kristy, efa resin'ny Jesosy Kristy ilay devoly fahavalontsika. Ary mahazo antoka ihany koa fa raha miaraka amin'ny Jesosy Kristy isika dia afaka ny hanjera sy androdana izany herin'ny Satana sy ny fahefany izany. Amin'ny fomba hoana ry havana no azahoantsika mandresy, mandrodana izany hery sy ny fahefanana ny Satana izany. Dia hitantsika eo amin'ny Apokalipsy 2:12 izay anjara sakafontsika anio tiny andininy 2:12 ny valan'izay. Hoy ny teny, ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ranony zanak'ondry. Zay ny voalohany. Ny ranon Jesosy Kristy izay nalatsany teo ambony hazo fijaliana, ilay raha mahery no antoka anankiray entsika mandresy ny devoly fahavalo. Ambaran'ny teny moany amin'ny Jaona 1:1 any, ny andininy 7 manao hoe, fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana firaisana isika, ary ny ranon Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Ny ranon Jesosy Kristy no manadio antsika, manafaka antsika eo anatrehan'ny herin'ny Satana sy ny fahavalo. Ary izay ranon Jesosy Kristy nalatsaka teo ambony hazo fijaliana izay tsy tatin'ilay devoly fahavalontsika. Zany ny jazakany. Eto izany ny fomba iray izay ahafahantsika mandresy ilay devoly fahavalo dia izao hoe mila didina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary mila fatorana amin'ny ranon Jesosy Kristy. Ny ranon Jesosy Kristy no ampiasaina. Mahatsiaro manokana ny amin'ny nanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely tany amin'ny tany Egypta teo am-pelantanan'ny Farao, ny amin'ilay ranony zanak'ondry tsy misy kilema. Ambarany amin'ny Exodosy 2:12 ry havana ny amin'izao teny izao. Izay rehetra nahitana n'ilay rà teo amin'ny tolambaravarana dia nandalovan'ilay anjely mpandringana ka. Tsy afaka nandringana tamin'izany anjely zany, tao anatin'izany tokantrano izany ilay anjely, satria nisy n'ilay rà izay mariky
vahoaka an'Andriamanitra azy ilay tokantrano. Zany hoe ny olona zay efa voavita an' Jesosy Kristy tamin'ny rany, efa nanaiky an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy azy, dia tsy hanana ny Satana fahavalo intsony fa efana. Mandalo fotsiny Satana. Tsy afaka hanao na inona aminao izy raha toka efa manana an' Jesosy Kristy ianao. Raha toka efa mahazo antoka fa efa voatio an' Jesosy Kristy tamin'ny rany ianao. Fa fanontaniana mipetraka dia zao hoe eketsika ve ny fanavotana izay nataon' Jesosy Kristy ho antsika? Ary ilay rano izay nalatsany teo ambony hazo fijaliana, izay fanadiovana ny otako sy ny otanao, ekenao ve ary raisinao? Fa izany ihany no antoka anankiray hampandresy ahy sy hampandresy anao ry havana. Fa ny faharoa izay hitantsika eto dia ambarany amin'ny 9:140 ihany hoe ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Ny teny filazana azy, ny fanambarana an' Jesosy Kristy, ary ny teny n'Andriamanitra irery ihany no an'ny fiarovana ho antsika. Mahatsiaro manokana ny amin'ny nakany devoly fanahin' Jesosy Kristy any filazantsara Matio 4. Tenin'Andriamanitra irery ihany no nampiasain'i Jesosy Kristy nentina niady teo anaty fakapanahy. Ary ambarany teny amin'ny Efesiana 4:7 hoe raiso ny ten'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Inona ny arovany zatovo ny lalak'aleny tsy voaloto? Ny fitandremana ny teninao ny teny any amin'ny Salamo 8:1 any. Ny tenin'Andriamanitra no fitaovana anankiray izay entintsika mandresy. Rehefa tsy ampy an'io tenin'Andriamanitra io tsika ry havana tatadio fa resy ilay fakapanahy, resy ny Satana isika rehefa tsy ampy fiarovana, tsy ampy fiadiana. Ity tenin'Andriamanitra ity zany ny fitaovam-piadiana anankiray izay entintsika manohitra ny asan'ny devoly, ka mila iainana ary mila mandray izany tenin'Andriamanitra izany mandrakariva isika mba tsy hahatonga antsika ho reraka, mba tsy hahatonga antsika ho resy. Iaino ny tenin'Andriamanitra, fa izany no ambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe antoka anankiray naharesany Satana dia ny rano Jesosy Kristy sy ny teny filazana azy, ny teny manambara an' Jesosy Kristy. Tsy zaka ny Satana zany javana. Fa ito koa ambarany amin'ny 9:140 hoe tsy nakama amin'ny ainy intsony izy na dia ho faty azy. Fantatsika tsara fa ny fahafatesan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, efa maty Jesosy Kristy mba ho famelomana tsika rehetra, ary nandresy ny fahafatesana izy. Ny fasana tsy natazona azy izy ilay hirantsika amin'ny firana FFPM larana 270 hoe fa resy izao na dia fasana azy. Azo antoka ihany koa fa raha manana an' Jesosy Kristy isika ho mpandresy tahaka azy. Sa manolotra ny aina namonjy antsika Jesosy Kristy. Ary eto koa isika mba tena hoe hanolotra ny momba antsika rehetra ho azy. Tsy makamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty azy. Tsy manao zava-dehibe raha misy mahavery ny ainy no ny amiko sy ny filazantsara ho sisy Jesosy Kristy teny hamonjy azy zany. Zany ry havana antaky ny tompo amintsika. Isika tena tsy manao ny aintsika ho zavatra amin'ny asa fitorinana filazantsara, amin'ny fanatonana an'Andriamanitra, amin'ny famponana an'Andriamanitra, ataontsika zava-dehibe zany. Zany ntaky ny tompo amintsika. Fa ny vokatry ny fandresena dia miteraka fifaliana. Noho izany mifaliry lanitra sy anareo mponinao aminy ny teny eto. Feno fifaliana tany an-danitra satria nandresy Mikaela sy ny anjeliny. Fifaliana ho an'ny olona mandresy. Ilay devoly mpiapanga, ilay devoly mpanakorotana, tsy manam-pahefana intsony eo amin'ny fiainany, fa manam-pifaliana izy satria fandresena. Azany tokoa anie. Manahoana ny olona rehefa mandresy? Miorakoraka, falifaly, ravoravo. Zany no hitantsika kory havana eto amin'ity ten'Andriamanitra ity. Miteraka fifaliana eo amin'ny fiainan'ny olona ny fandresena. Ary eto moa raha manomboka amin'ny 9:10 hatramin'ny 9:12 ity dia tena ahitana mihitsy hoe fideranan'Andriamanitra no nambara eto.
feno fiderana ny anjely ny tany an-danitra satria resy ilay devoly fahavalo. Ny fidiran'Andriamanitra ihany koa zany anisan'ny antoka anankiray izay mampahatonga antsika ho mpandresy. Azo atao ambany zavatra raha fidiran'Andriamanitra. Aoko tena feno fidiranan'ny tompo isika, fa rehefa izay fidiran'Andriamanitra ina mameno ny fiainanao ao anatin'ny tokantranonao, hirodana ho azy ny hery Satana sy ny fahefana izay mitorakorotana. Fa ny fifaliana sy ny fiadanana kosa no hanjaka eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Efa meno tompanao ary ny hery sy ny fahefana. Afahanao mandresy an'ilay devoly fahavalo. Ka marako fa tsy resy ianao. Raha manana an Jesosy Kristy, mampanjaka an Jesosy Kristy ao amin'ny fiainanao. Fa kosa ho mpandresy tahaka azy ihany koa. Amen. Ivavaka isika ry havana. Misaotranao Tompo noho ny amin'ny teninao izay nomenao indray androany. Fa na dia mety misy aza ny ady fanandrinanay amin'ilay devoly fahavalonay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana intsony Satana satria efa vohitsakitsaka efa nazeranao Jesosy Kristy, ka tsy manana-kery ary tsy manam-pahefana eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anapotenay, androdananay tanteraka ny asan'ny devoly sy ny fahavalo izay mitady hanelingelina anay, tsy manam-pahefana eo amin'ny fiainanay zanakao Andriamanitra Satana. Resy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary hitsakitsahana hanendavaky ny hery Satana sy fofrongany. Tompo atao fimpandresy ao aminao zanakao hoe aza vela ho ampangainy Satana, aza vela ho voafitaka, fa ianao Andriamanitra no hiasa manan-kery eo anatinay tsirairay avy. Dia atao fa mandresy izahay Tompo, fa tsy ho resy. Mandresy ny aretina, mandresy ny olana samihafa, satria manana anao Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatahana izany. Amen. Misaotra ny Tompo isika ry havana ny amin'izany teny izay nomeny antsika androany izany indray. Indro tsy ahifiko anao ny lara telefônina ifandraisantsika 033 28 562 77 na ny 034 97 769 32. Ho tahiny tompany ianao. Re nareo teo? Sakafo panaha. Androany niaranao tamin'ny miaramila amin'ny fahamarinana Edouard Miaratsatofo.